ho an'ny tomposika ny mpanompoky. Ny fomba tsy andaozany antsika dia tsotra ihany, ny nofy aza dininao mihitsy fa nitondran'Andriamanitra ny FPVM dia nofona nofona nofona. Ary zany mahatonga azy teny foana hoe aoka ho fantatrao dada fa tsy misy afa-tsy ny nofy irery ihany no itenenenako amin'ny olombelona eto tany. Tsy anao akory ny fiangonana fa ho Jesosy. Aoka anaiky izay teny ambarako aminareo ianareo dia zany ny fifaliako miara-miangona aminareo eto isan'andro isan'andro isan'andro. Teka ho Terizo tsara raha ny boky hoe miteny amin'ny nofy Andriamanitra. Terizo iny olo vana taranaka faramandimby mba ho hitany hoe ity ny lalana nasehon'Andriamanitra nitondrana ny dadanay sy mamanay fahiny dia mba ho arahany zanakitsika ny ery zany feon'Andriamanitra mitaridalana aza izany. Ny teniny Jesosy eo amin'ny Jaona toko 4:20 andininy 4:20 hoe izay tia ane dia ho tiany raiko. Zareo tsara zany, izay tia izy dia ho tiany raiko ary za ho tia azy ka iseho aminy. Tsy vitany hoe miteny izy amin'ny nofy fotsiny. Hoanareo ankizy mpianatra aza tadidio mandrakariva ary aza dino fa izay manontany amin'i Jesosy ihany. Inona moa Jesosy ny filiera na ny fianarana ho tokony ho tohiziko any Ankatso, na inona moa Jesosy ny mba torohevitra ho amiko amin'ny fianarana izay akako fanadinana. Fa miteny aminao izy, manoro hevitra aminao izy, mampivavaka anao zany ary nampitombo ny finoanao. Mpianatra marobe na ny tsy afa-panadinana azy toroany hevitra hoe ity mandana manao asa tanana, hanamokatra be lavitra noho izay nahavita fianarana zany asa tanana nataon'izany. Ity no ataonao na dia mahantra azy ianao, tsy nanamboly ianao, toroany hevitra mitaninao ane misy volamena ataoko mangididy ny tongotrao angadio firy ny olona izay azo lazaina fa nahita soa tamin'izany Andriamanitra zany. Mitombo saina, mitombo arena, mitombo voninahitra, mihoatra noho ny navita fianarana. Toy izy zany. Ao ianareo izay mikasa hanambady, miteny foana Jesosy isan'andro isan'andro, mba hankino amin'i Jehova ny lalanao, vizana tanteraka izay ilainao rehetra, mba hanotanio fa izy namorona ny lahy sy ny vavy, firifiry ireo izay nahazo soa tamin'izany, fa tsara mandray torohevitra amin'i Jesosy hoe ity ny olona mety aminao fa tsy ity. Misy tena mitomany, misy tena pitofoka satria tsy eken'i Jesosy ny fanambadian'ireo.
jesosy anika fitiavany andriamanitra anika fitiavany nahoana no sakanana ny fitiavanay efa zay mifankaty ambarany jesosy aminao hoe raha io ny vadinao a miady ohatran'ny titisy gromine pa ohatr'izany ny tokantrano ary tsy maintsy misaraka firifiry noho ny tomany tsy marina zany tata tsy marina zany anao atao ihany herinandro monja nahafantarany zanako fa nanambady izy tata natao ihany no mariazy zao izy nandritra ny 5 volana ny tsahany le rangahy ny lohany ny tratrany ny kibony ny mahavehivavy azy ara nototony tamin'ny fanoto lasa dala ny zanako dala lasa dala nona mitsiakakaka mangetaeta mitsiakakaka mahita olona mitsiakakaka manao veloma mitsiakakaka tsy matory fa mitsiakakaka foana ao andritran'ny alina vonjeo ny zanako pastera vonjeo ananjana masinon'izy zao a 5 volana za tsy hoany za tsy andehany za tsy vavaka ho any efa niraran'ny tompo mbola ho any koa zakaony ianao mba hampahendry anareo zany rehetrarehetra zany sasany nambarany fa io raha io lehilahy io ny vadinao a fa 9 amin'ny olotiny vetavetainy ianao fa le fahatelo io tena ho alainy vady pobelona fotsiny ataony anaranao rehefa aveo dia anjaranao misafidy hoe tsy manaiky izany a zay ianao miresaka amin'Andriamanitra zay a sapany zay ny tiany ianao metoraka amin'Andriamanitra zay a zay ny tiany ampiasao foana naroviana ny teny ao amin'ny filazantsara ny Jaona 5:12 andininy 17 hoe raha tonga ny fanahy amin'ny fahamarinana izy mitaridalana anareo a amin'ny marina rehetra zavatra ho avy aza mbola ambarany aminao amin'ny sasany hoe mbola tokony hanambady avy Jesosy satsia mandana metoraka aminy vita ny fivavahana nomeny Jesosy nofo izy enao ozy izy a dia efa tahaka ny mangazo maina efa lo ka tsy mety aminao tsony ny manambady 5 taona le raha matoa tamin'izay fangatsy ain'Andriamanitra ny zavatra rehetra zay no mavoatsika tsy miteraka tsonono ay ianao fa aza manambady fangatsy ain'Andriamanitra aza manohatra zay lazain'Andriamanitra aminao tonga nisy lelany a nahaka azy izy 5 taona le rangahy fa retirety 9 taona hitany dada nanambady azy ao efa lazainao fa tsy mety tsony manambady eny ary hitanao ny vokany vita zay io fa mitombony kibony hitanao hababe voka tsy mandrina ny nofinao
lasa ny 3 volana 4 volana 9 volana 5 volana 10 volana 13 volana 18 volana mbola tsy teraka ihany. fa ahoana ihany izy ity pastor? Efa milazanao a Jesosy fa tsy mety ny manambady fefa tsy teraka tsony ianao fa iady amin'ny rangahy io ianao. Ka inona ary no ataoko hoe mitenena Jesosy eo rehefa tsisy zaza ato kiboko ianao ny kiboko. Dia ohatra n'ireny samborerana tomobily ireny ny enany kiboko. Telo taona ny vadiana maty ramatoa. Hery taona aorianan'iny maty korangahy. Fa voazana ho antsika fotoana lany ena maso betsaka tsy mba niaino ianao i Jesosy. Zany ny mampalahelo azy. Ao anarentsika mitady asa be dehibe zay fa nilazaiko anareo teo. Ampiasao foana ny Salamo 32:8 32:8 an'olo-tsaina anao ane hoe ampianatra anao ny lalakale anao ane hoe vitsy zany rehetrarehetrarehetra zany dia mino fa ny tenin'Andriamanitra tsy mbola nandainga. Atadidio fa ny tenin'Andriamanitra milaza fa tamin'ny voalohany teny dia tao amin'Andriamanitra, ny teny dia Andriamanitra. Andriamanitra miteny aminao mihitsy io baiboly io, miteny aminao, mino zany aminao fa mpanolo-tsaina mahagaga Andriamanitra. Ary miteny aminareo mandrakariva zara mivavaka antany amin'ny tompo zao vonany Jesosy. Ianao le Andriamanitra mahagaga, mpanolo-tsaina mahagaga, ny tsy takatra ny sain'olombelona, hainao daholo zany. Zay ny tsy amelako mihitsy izy fa ianao ny mahay mamahany ity fa tsy olombelona dia manaiky izy. Mino ianao fa manaiky izy ary voninahitra ho azy fa mbola niaino antsika foana izy. Ao ny torony hevitra, ao reny kamboty manano tena rehetrarehetra reny tomany any amin'ny biro any mandahana makany an' Jesosy. Tsy dada foana akory ny mangatahana fa mandahana makany amin'i Jesosy. Any amin'i Jesosy lazaiko anao fa nahavariana. Ao ny tongavany hoe ohatrinona ny vola ny tananao 500 ariary. Zay mandahana anao eny an-tsena ho Jesosy, mindahana vidy poketrana 500 ariary. Misy zany sa tsy misy? Poketrana 500 misy? Ay, reny lefa rovidrovitra reny. Io no mahazo ny 500 raha matoa. Ny tompoko nomena ny vola lasa nody. Ty Jesosy ny poketra 500 ty nasainao vidiana. Sokavana tonga tany an-trano ty mihetsy ny vola tao anatiny fotsiny zao ny sasany zay marobe azoko amin'ny telefona zakomba gaga rehefa mitomany izy ka mitomany ao anatin'ny sainy foana ny tenin'Andriamanitra hoe moa misy zava-mahagaga ka tsy haiko va. Tomany izy amin'ny trosany, trosa zany, trosa.
tsy hita zay atao miboka sy miboka ary Jesosy manana ny zavatra rehetra ary amin'ny tomany amin'ny fony. Io fa nisy SMS tonga amin'ny telefoniny, nisy nandefa vola ho anazy dia miteny hoe jereo any amin'ny banky amin'ny comptenao volanao. Fantatrao ve ny numéro ny comptenao? Mandana makany anao. Dada, dia tena misy tokoa ao. Tanao zany. Zay le tsy finoana. Tena misy tokoa ao. Matahotra, mitebiteby. Mandehana ho afahazamanao zany ianao. Jesosy ianao tsy mandainge. Jerena tokoa nakany amin'ny compte, nisy nanome vola azy 3 tapitrisa ao anatin'ny compte. Voninahitra ao an'Andriamanitra. Betsaka zany zavatra. Ao ny toroany hoe tsy volamena ho tokotaninao. Nahita volamena any amin'ny taninao, any amin'ny tantsahanao. Nahita mandingana anao 3 metatra amin'ity fototra manga ity, angadio 3 metatra, fa nahita. Fa ny mampalahelo an' Jesosy, mampalahelo azy averiko tsara. Ay ozozy ianareo mahantra reto, rehefa mahazo vola dia manadino ahy. Zay mampalahelo azy. Ny vidianana fiarakodia faran'izay raitra, nentina hoe Jesosy anaovako ny asanao ty. Ndre mandeha indroa manao ny asako aoriana amin'izay dia mirozirozeny foana. Nalahady aza fa sambatra eo amin'ny aran'ofo. Malahelo mitompo amin'izany rehetrarehetra zany. Tsy hanome anareo tsony aho izy raha ny arena no anadinoanareo ahy. Tadidio ny teniny. Tsy hanome anareo tsony raha ny arena no anadinoanareo ahy. Mba samy eritreritra n'izany daholo tsika amin'izao fotoana izao. Torohevitra dada ho anareo. Aza mba toerina mihitsy Jesosy. Tsy mety zany Jesosy, tsy marina zany Jesosy, mampisalasala zany Jesosy. Nahoana moa i dada no itenenanao zany, fa hoana tsy mbizany itenenanao zany ho le olona. Zay ianao dia ilozan'Andriamanitra. Alahilo ny fony dia ilozana ianao. Tandremo, tandremo, tandremo. Tandremo mba manohatra azy. Fa izy moa mpanohatra an' Jesosy, devoly. Devoly rainareo izy izy io no arahanareo. Misaotra Jesosy. Misaotra. De tokinay toko isa fa mbola ho arovana anio ampitsoratra iza mia fa amin'izao fotoana izao tsika dia hitodika amin'izay mba mangataka andefa ny sary voalohany ry zareo mpandefa sary. Aza adinonareo Jesosy.
io zokinao malalanao tsy nahafoy anao nandritra ny taona maro nanasitrana ny aretinao rehetra namano olanao rehetra ary mbola ino miteny aminao foana isan'andro hoe ity ny lalana ka izory aza dininao izy izo ny tonga eto aminao isan'andro isan'andro miara-mivavaka aminao ary izy ny mitondra ny fivavahantsika any amin'Andriamanitra ray nambarany tamin'ny fahitana fa haitsika rehefa manao batisa misy anjely be dehibe miaraka amin'ireo ankizy ireo kay tsika ny tsy mahita an'izany dia io anjely io a ny manoratra ny vavaka rehetrarehetra lazain'io zaza io dia manoratra ny anaran'io zaza io a ao miboky ny fiainana mandrakizay tiafo Jesosy amin'izany aza dininao zany tsy tenitenenina foana zany fa tsy hoe rano be hono vao mety rano kely hono tsy mety tsy zany ny apôstôly Paoly aza tany Atenina tsisy rano any anefitra vovoka ny nataony dia nilatsaka ny fanahy masina nilaza mihitsiny izy fa rehefa manaiky atao batisa ny zaza vao soratra ny an-danitra ny anarany mba hahatonga sainantsika zany rehetrarehetra zany Jesosy nonao zany aminao io Jesosy io a noa miantso any dada mangataka ny sary faharoa aho mba ho hitanareo a zany saryny dada irery mbola irery ho any amin'ray volana mahery a ny fantenenan'i Jesosy hoe zo sarisary zo atao fa niantso tena mpahay sary ahoko amin'ny ordinateur falobe a latsaka ambany ranomasoko fa io dada le nitenenan'i Jesosy hoe tsy anareo no nifidy ahy zany mifidy ianao tsy efa niantso ny anaranao fa ay ianao mitany rano anao tsy manafitra anao izy nandeha dada mamaky ny afo azy anao tsy ho mahay akory na ny mitezaka be any aza mbola tafita eny a dada zany rehetrarehetra zany mba hanaovantsika ny hira hoe mananjara ry Jesosy ny mpanomponao a zay voatokanao hitondra ny anaranao tsy ho an'ny dada ihany zany fa ho antsika rehetrarehetra koa izay manaraka ny dada 3:20 sy 400 tsy ahiko ny an-tany
Ulaninako ulaninako fafamozatsoloany fafamozatsoloany aefana soa na ny saiko na ny aiko na ny saiko na ny andro volako volako tsy mba misy olalaiko tsy mba misy taditio tsara ho Jesosy am'izao ny hevitra fonosin'izao sary izao fa na dia nandeha rery aza aloha dada nandritra ny taona maro devoly tsy tery lalana ny Jodasy be dehibe no fahavalo maro tao amin'ny FPVM fa jereo nareo misy taolana ho taolana tahaka an'io zay rehetrarehetra manenjika ny FPVM ary mbola ilaza ny tompo fa ireo papango sy voromahery rehetrarehetrarehetra ireo tsy miala fa tsy maintsy misy foana ny fanenjehana fa zao ny teniny hoe andalo foana fotsiny reny dada fa za dia ho aminareo teka vitsy zay mangataka ny sary faharoa aho fatelo tsy dada rery tsonino nandeha fa ny vahoaka maro be ianareo fiangonana nanoana vavaka nanaradia any dada araka ny teny Jesosy tamiko taloha za rery ve zany Jesosy no miasa vizaka me olona me namana dia ho Jesosy hoe homeko ianao mandraka ankehitriny Jesosy miantso anareo rehetrarehetra ho mpiandry izy hanampy any dada ary tsy ho any reto ihany ho Jesosy ane no angatahako hoe fa ho an'izay rehetrarehetra manaraka azy koa sy mihain'ny teniny saotra anareo fiangonana mbola naraka ny teny zay nolazaiko fa faly Jesosy mankasitraka Jesosy ary mbola hitanao sy ny akonanao Jesosy amin'izany reko zao ry tompo izany antso miantso izany mpamompo dia ho iraka Inte ao Jesus, inte irão ao Jesus, e que correr do minha vida lá, o furo na nisitaka, se andei rer vai arakamnau. Kadimbo meu nere, sen fanano, sen fanaina, inti, Jesus, inti, mahereza fa ho hitanao any satraboninahitra
hiaraka amin'ny dada rehefa ratsy zay sota Jesosy. manaraka ny sary fahatelo na faefatra nasain'i Jesosy jerena daholo zany mba ho tafiditra ao anatin'ny lohantsika dododoly izay tiany ho lazaina. Dada nitondra ny azy fijaliana nandritra ny 10 taona. Inona ny fanenjena tsy azo tamin'izany? Inona ny fanaratsiana ny fivevema tamin'izany? Inona zo zavatra rehetrarehetra mahavoafady nananakorontanana ny sain'ny olona tamin'ny fivevema? Fa i dada tsy notsina tamin'izany. Mbola hiaraka amiko foana ianareo isan'andro. Zay ny tian'ny tompo. Ataontsika ny hira hoe mahereza dada, mahereza fa izay eto hanohana anao. Tonga ny fotoana nahatongavantsika eo amin'ny faratampony 10 taona nanovantsika ny hira hoe ireo lalan-davitra ny zorana ny fizedrana mamay vita ihany izy zay 10 taona teka ho amin'ny tompontsika. Ndininy voalohany ihany no ataontsika amin'izany hira izany. Vita ya Jesus
voninahitra ny ho an'Andriamanitra rery ihany. Alleluia. Masina, masina, masina Jehova tompony no maro enika ny tany rehetra. Amen. Hitodika any amin'ny 10 taona ho avy amin'izay a Jesosy. Alefaso amin'izay a ny sary. Nasainy ny tompo natao sary daholo zany rehetrarehetra zany. Vita izay ozozony 10 taona lasa. Dado mbola hoeny foana, mbola andehananao indray ho atrany amin'ny 10 taona ho avy indray. Alefako ny anjely kosa hiaro anao ampahery anao isan'andro. Hiakatra aminao ny 20 taona, ny 70 taona, na 100 taona aza. Misy anjely foana miaraka aminao mbola ho ataony tanoa. Mbola ampitombo ny herinao izy, ampitombo ny sainao izy, ampitombo ny fanahinao sy ny fahendrenao izy, fa mbola maro be tahaka ny kintana ny vahoaka mbola ho taominao ho an'ny paradisa. Sotra Jesosy, sotra Jesosy. No zany rehetrarehetrarehetra zany dia mandefa hafatra ho antsika izy androany. Ny hafatra ho antsika dia mitomany Jesosy, mangataka azy izay sary zay aho. Ny hafatra ho antsika malagasy hatrany ampitan-dranomasina any. Malahelo izy. Inona no mampalahelo azy? Ny fiangonako izy izy betsaka ny nakatony devoly tamin'ny coronavirus. Olona maro be tsy nahalala an'Andriamanitra no vonony ho alefany any amin'ny afo be mba tsy hivavaka, mba tsy hiova. Tadiavo ny fiangonako, nakaiza ny ondriko ho anareo any an-dafy ane, ny fiangonatsika ane, reo any an-dafy reo efa namidy fa ny fiangonana any misy tompony mandohetra, tsy vitako tsony mandohetra ny fiangonana, amidiko namidy amin'ny olo-kafa, nataony filalaovana, kabare, fitsangatsanganana, fatoritoriana, fandraisam-bahiny sy ny fahavetavetana rehetrarehetra ampidirina am-piangonana. Itsika FPVM no mba miangavy avelao re raha ataony sasany atao trano tsovaly azy, avelao mbola mba hiangonao zay. Na ataonareo fandraisana lanonana be aza, andihizana isotroana toka, tsy maninona, avelao zay mbola mba hiangonao ihany. Misotra anareo eny ampitan-dranomasina rehetra, mbola samy toraka amin'ny Jesosy ihany, na ny an-tranonombony Betlehema aza ny any Jesosy, na dia toerana natao fahavetavetanana izany fiangonana any Jesosy, aza matahotra. Hanondrony Jesosy jerena, miantso anao izy, aiza ny fiangonako, miantso anao izy, aiza ny ondriko. Ny ondry ane antsika mampalahelo an'i Jesosy. Aony misy mpiandry kizitina be mandray olona, masika be
manositosika be, mizatavan'olona azy, zany mampalahelo azy, lasa le ondry. Ry fiangonana ho Jesosy mifoaza, tadiaviny ondriko, zay ny hafany, mifoaza tadiaviny ondriko. Io no mampalahelo azy. Mafy ifehezana eo amin'ny FPVM, dadidio foana ny teniny, fa tsy handada ny fiangonana, fa ana ho Jesosy. Raha tanaraka anareo eno ny baikiko sy ny didy avokako aminareo. Za tsy tia ny mikanjo mena be, misy tsy mahazaka, zao no mety amiko. Misy mbola mipataloha miditra atao am-piangonana, efa nilaza izy fa raha mety pataloha atao am-piangonana no ka mivavaka, tsy miaino anao aho. Mbola manao foana, visaky ny mivavaka ianao satria menatra anao aho, zanako, efa tsy manaiky ny baikiko. Ao ny akanjo mahamenatra, mampibiridana, de voly manaraka an'ireny, miteny aminareo aho fa tsy mety amiko zany ho Jesosy, fa tsy mety ianareo. Ka rehefa tsy mety ianareo ho Jesosy idio aloha mivavady ny fiangonana, teneno, anaro, roy devoly, ataovy mahita, ataovy miresaka amiko, saotra an'Andriamanitra, fa misy miteny hoe Jesosy tena tsy mety amiko ve ty mipataloha ty, porofoy amiko. Vao natsofoka amin'ny pataloha safotra, aingana tsoay pataloha matsy amin'ny vadiny, fa maty daholo ny tapako ambany rehetrarehetra. Tsoahana ny pataloha, velona somatsara, andramy fandroany indray hoe tena ity mihitsy ve ny tsy tianao. Natsofoka ny pataloha safotra fandroany, ary ho any, zany ny tiany, zany ny tiany, sy ny sisa sy ny sisa. Ny akanjo menana io sy ny mainty any devoly, mpanao mazy rehetrarehetra ny akanjo mena sy manao akanjo mainty, lasa ny framason daholo ianareo mpamon'olona. Reny ny mpamon'olona, reny ny fahavaloko ho Jesosy, nefa dia reny no arahanareo. Ka rehefa tsy azo anaranareo izy izy tsofy rano izy, ivoaka, fa naiza vavaka ataony tsy miaino laha ny andro eto foana ianao mivavaka. Izy tompon'ny fiangonana mananatra anao no miteny an'izany. Misy ireo olona te hiala satria manana fanomezam-pahasoavana ao amin'ny fiangonana FPVM, samy te hitondra ho tahaka ny dada daholo, dia mampiasa fanomezam-pahasoavana nefa tsy afaka mivady na mifanampy amin'ny fanomezam-pahasoavan'ny dada. Mangataka alefa ny sary izay nasehon'i Jesosy antsika. Dada ozy tahaka ny boribory mangamanga, ary misy ozy
misy manana fanomezam-pahasoavana maitsomaitso. Mitovy ireo ny fijerinareo azy, azo ampiarahanareo ny fijerinareo azy, fa atambaro kely fotsiny ane angataka ny sary fahatelo atambaro. Fa raha vao misy olona manana fanomezam-pahasoavana hafa mitarika olona, mampianatra ny olona, aza meno ny nofiny dady zany e. Jesosy tsy miteny amin'ny nofy, ary raha misy mpiangona ato aminareo hoe miteny amin'ny nofy, roago fa za mpitandrina eto. Marobe ny misy manao azany. Tenenina izy, zao ny tenin'ny dady e, verena amin'ny fitiavana voalohany, verena amin'ny lalana izay nateo n'Andriamanitra anao. Tsy mety izy. Ny teny le anankiray verena ho any amin'ny dada, tsy mety izy. Zay anaraka anao, mety izy. Ny zanak'ireo olona ireo fanomezam-pahasoavana roa samy hafa ireo dia miteraka zanaka mainty mety be sady tsy any dada nefa koa tsy an'le olona anankiray. Reno izy Jesosy no manimba ny fiangonako very hatramin'ny ondry. Tsy hitantsony zay ale voakotaba ny sainy anaraka ny ato sa anaraka ny ato. Ren'olona reny dada zay ny afatry ny tompo lazao azy. Tsy mety ny hoe ny mampisaraka ny FPVM, fa mitsodrano an'izay rehetra manana fanomezam-pahasoavana, tsy tanaraka ny nofiny dada, tsodrano amin'izany izy. Mandahana ozy izy mamorona fiangonana vaovao anao, fa ny fitoriana ny filazany tsara tsy mitsahatra. Any indray anao mitory, any indray anao mamory vahoaka, ohatran'ireo fiangonana zandrany be dehibe, zanaky dada dodododoolo ny akabiazany, fa manana fanomezam-pahasoavana hafa, fa nahavory olona, nahazo olona be dehibe, mpiangona daholo, zanaky dada daholo reny. Aseo manao an'izany izy rehefa tsy tanaraka, fa ny FPVM tompoka tsy vakina ary tsy manaiky vakina amin'izany Jesosy fa efa nanovany dina fa tsy mandao anareo any. Tsy mandao anareo tsy afoy anareo fa inareo no vavolombeloko. Zany hafa no antsika tsirairay avy, oka samy andray anjara amin'izany daholo, na ny mpitandrina, na ny hiraka, na ny mpiandry. Tomany Jesosy, aiza ny fiangonako, aiza ny ondroko. Ny farany nanafatrafatra izy aza dinonareo ny mahantra. Zany mahantra zany efa tsika zao fa navita ONG efa mikarakara-ny mahantra. Tsy manaiky mihitsiny izy raha tsy mikarakara-ny mahantra. Jerenareo tsara, nahita zao fahitany zao mitondra poketra hony ambozona ohatr'izao misy tadiny, verony ato Antananarivo. Aiza raha ny lalany mody eny aminay, midina ny totobato, lalana makaizy ty,
bus firy misy aty za ty tsy mitondra fiara dia le poketrany iny intaridalana eo aloha misintona midina any amin'ny totohitra any ambany any a nanaraka arabe a dia sitony ny poketra keo miakatra totohitra miakatra sitony ny poketra io iakatra dia ozony ahy eny an-dalana ty misy poketra sokafako aingana ay tsisy vola tiako tsisy vola mba makely poketra tsisy vola za mbola sitonyle poketrako kely ihany iny le poketra fa niazakazaka izy dia io trano bongo kely io a napetrany eo ambony fandrina eo le poketrako a dia ozy le tovolahy kely hoe neny a io dada za taitra tiany Jesosy olazaina hony a mba hijery ny mahantra amin'ny poketra tsika itsika fa azo atao hoe ianao manam-bola jereo zany ianao ny tahin'Andriamanitra jereo zany fanenao zano ny fivavahana tsara indrindra sy ambony indrindra araka ny Isaia 7:20 ane a ho jerentsika Isaia 7:20 manomboka amin'ny 9 o Jesosy tsy izao va no fifadiana zay ankasitrahako zany no vavaka zany fifadiana zany hamany famatoran'ny faharatsiana tadiavo ny ondriko Jesosy raha misy voafatitra ny faharatsiana any a dondony ivavao apabebao manaboraka ny feony zioga ninninona mahazo azy tsy miandra ny dada tsy miandra ny izaniza sokafo ny poketranao andefa ny ampahorianao afaka anapatapaka ny zioga rehetra moa tsy nizarany mofonao amin'ny nona va zany afatra ataon'ny tompo ho an'ny fiangonana ho an'ity taony ity zany very ny ondriko fa rehefa mahantra arinareo izy ampiatrano ny ory manjenjena tsy maintsy mitady an'izany ny fiangonana tsy maintsy mijery an'izany miasa ho an'izany ny fiangonana ary mba hanafinao zay hitanao fa mitanjaka ka raha manana lamba ianao na akanjo tsy ilainao tsony a omeo ho an'ny mahantra izany tsy mihirimbelona amin'ny namanao ianao zany ny afatra ny tompo ho antsika iarahany miasa amintsika raha tsy zany malahelo izy fa raha izany dia hiposaka tahaka ny fahazavany maraina ny fahazavanao vao maika amin'ny tompo ny fanananao ny dikany zany le maraina ne tao anaty maizina ny masoandro e miposaka iny hitanao dodododolo ny zavatra rehetra rehefa tonga zay fiantrano zay a miposaka ho anao fotsiny mahazava aminao a ny fitahina mahagaga homeny tompo anao ry havana sotra Jesosy sotra tompo ary raha marary ianao ho tonga fangana ny fahasitrananao tsy mila kory hoe inona ny fanafodiko Jesosy na vonjeo a Jesosy tonga faingana zany tsy miatso akory ianao dia fa tonga ho Jesosy ary ny fahamarinanao a loha lalanao voninahitry Jehova amin'ny vodilalanao rehetra ka dia mahereza
mpatanjary FPVM fa ny tompo rehefa laza hoe tia dia tia. Ny tsy tantiny dia zao ihany, voady aminy efa tsy tanterahanao zany. Aza dilo zany zavatra tsy tantiny zany, mingavy a mba ataontsika rehetrarehetra na izy zareo mpihira, ilay hira ao amin'ny CFF hoe raha eo mamelany elony, raha io mamelany elony. O le aiza moa zay tonikiry zay a, tsy tokombany zay nalemy teo daso natokaiza so dia natompoketrako e, natompoketrako e jere kely a aiza lololo vakina mihitsy iny a aiza nanolo tena ho anao andray andro zay ray mara zany, nanangatanana teo aminao a fa ho mandrakizay aina ny fetrany atsika dia nataoko hirahira fa tsy misy asoloko anao, mahafaly azy ane zany, mahafaly azy zany. Nefa nandavo isan'andro izy ny fakapanahy, io le mampitomany azy io a, adiny daholo zay asa tokony ataontsika rehetra. Io no nisarika hanalavitra anao, to tsy tsaroko tsony lay dina fa voadona ho voagina. Very a Jesosy, io ny esen'i Jesosy tadiavina, ianao very io mamoy fo io mihitsy ny esen'ny tadiavina, tafasaraka anao a, voafitaka a Jesosy, verina aminao a Jesosy, zay any ny verenan'ny tompo amintsika, mifona fa resy mitalao aminao a, ataovy hoe le vavaka raha io mamelany elony fa tsy fantany zay ataony. Tena miaiko re elo ka vitako a Jesosy, zany ny tiny, zay namily ny diako tsy ho any aminao, misy foana mamily vilony sainao tsy ho any amin'Andriamanitra. Vava zay voady efa vita dia nodiko tsy hitakory, zany ny devoly, nefa indrisy tomany lava izao a ny fiafaran'ny fiainanao. Ainy akaikinao Jesosy ny tena mahatsara, iraka etany foko tsy hiala aminao, nefa raha miodina ianao raha miodina ianao Jesosy, ho aiza tsolo moa samy mieritreritra zany mba hiantrao a hanonitra manenina Jesosy. So mba misy azo atao, tsy amerina intsony a, tena menatra anao, matoky aho fa ampy ilay teninao ny ranao hanadio ahy avosika eto indray a lay dina dia dina mandra zay le voady lazay ny tompo aminao hoe tady araonao zany. Sotra to ento misy tomobile ho ny Kia 09 765 3 09 765 3 ataontsika zany hery zany, tsangatsika rehetrarehetra manao zany hery zany a, miaraka mpiantsatsika ao.
nataoko irahira dia nataoko iray tsy misy asolo dia tsisy loza anjahoanao intsony raha miveriny ianao na aretinary tsy anakaiky akory ny lalanao teny tompo anao zany aza matahotra ninninninna fa na dia ny aretinareo tsy anakaiky anao akory fa izy andidiny anjely no any aminao iaro anao any amin'izay rehetra ale aminao zoany meny tompo anao ary satria izao ny raika etan'ny fitiavany amonjy azy
hanandratra azo any amin'ny avo indrindra satria mahalala ny anarako izy iantso ahy izy dia amaly azy a eo amin'ny araory izy hamonjy sanome voninahitra azy aho zany fifalian'ny tompo raha tena niverina tanteraka ao amintsika tsy miala ny mandrakizay amaranantsika azy a irany promotion le hoe Jesosy malala ny mampipalahelo a amin'ity hira ity a ity hira ity tany manolotra ony nahitako ny tovolahy namorona nyity amin'ny alina pastera ozy foazan'i Jesosy manao hira nampianarin'ny anjely ny fifaliako tonikirany anjely ty pastera ozy fa tsy tonikirako avokako aminareo fa ny mampalahelo ahy de zao a reko taty orinina fa io mpiandry zay tena miai ny hira indrindra iresan'i Jesosy ny verin-dalana ny sorotoka tadiavo ny ondriko Jesosy fa malahelo ahy aditsika daholo zany Jesosy malalo indreto ny mpanomponao mamaly ny antsinao manaiky hirakao natao aza reny ditra marobe na foky avokoa fa tsy maso tonikirany anjelany e zany tazo niara-natory amiko mihitsy tovolahy io efa voavidinao tamin'izao tontolo zao hamory ny ondrinao o ambalanao efa vosotrao anao ny asanao mba taio hatramin'izao akehitriny Jesosy manolo tena ho anao mpanompo tsy mahasoa fa manatena anao hitondra ny hafatrao amin'ny olona ka mba tafiomeerinao raha hatrizay Jesosy ho avy ianao andray ny ondrinao zay efa voavoronao le paradisa sonomenao anay a sokafy hidiranay iravoanay tonikirany anjely io niara-natory amiko mihitsy tovolahy io dia nivavaka fona dia tena very vizy Jesosy nzay ny tenenan'i Jesosy a dia nidirany devoly ka mitandremo mahereza miambena fa ny devoly rainareo a mierina tahaka ny liona masika handrapaka atsika ataotsika izany hery zany farany Jesosy malala o manaiky hoiraka manaiky hoiraka natao aza reny ditra tao aza reny ditra marobe navoky hoavoko fa tsy mahazo efa voafidina tamizao tontolo izany amory ny ondrina ho ao ambalana efa voahosotra anao ny asanao anao ny asa ka mbataionao izy ka mbataionao hoatrameneza ankehitriny Jesosy manolo tena ankehitriny Jesosy manolo tena ho anao manolo tena ho anao mpanompo tsy mahazo fa manatenanao fa manatenana hitondra ny hafatrao hitondra ny hafatra ho ao amin'ny olonao ho amin'ny olona ka mba tafionao ny herinao tafionao
na ny mierina efa voafidinao efa voafidy tamin'izao tontolo zao tamin'izao tontolo izy amory ny ondrinao amory ny ondrina ho ao ambalanao ho ao ambalana efa voaositra efa voaosotra anao ny asanao anao ny asa ka mba tahirnao hatramin'izao tahirona trameny izy rahatr'izay Jesosy ho avy anao rahatr'izay Jesosy avy anao ho avy handray ny ondrinao handray ny ondrina zay efa voavorinao zay voavorina lay paradisa zo lay paradisa zo nomenao anay nomenao anay sokafy idiranay ranay iravoany teka ho any sotra Jesosy sotra petraka amin'izay tsika ira ho atsika aloha amin'ny nomena kely zay fa tokony ho tonga teto tamin'ny lahady vitsy zay a dia atolotra ny tsodrano aiza raha nomena aiza izy aiza raha mena tsy any sa aiza meo lalana aiza amy micro kely izy taovineranao ary akapela atao ireo rehetrarehetra dia tirtia irehefa fataoko isan-taona dia mangatahadata dia izy tiako be koa lay izy tsy asiana expérimental fa grabisme be lay izy dia nana fanaritra aza meza no ohatra ka misy mivalina koa lay leteratera endre zay vidy aza meza na raha ohatra ka misy disika ny tenatenany iny endre zay ny fitiavanao ry Jesosy tafity mandona ny foko lay tsambitambitratinoko fandalovany ty tany ty ka samby remba mifankaty ka tsinjoviry namanao fakodiaranane zany ty ka naory namanany anao Jesosy ane tsy mandao endre zany fity ny fitiavanao ry Jesosy tafity mandona ny foko lay tambitambitradinoko raha sendraka misento ety andala-panompona aza velana hoikaretsony zany vetsony finona fandalovany ty tany ty ka samy remba mifankaty ka tsinjovy namanao fakodiaranane zany ty ka naory namanany anao Jesosy ane tsy mandahora sendraka misento ety andala-panompona aza velana hoikaretsony zany vetsony finona
ry Jesosy atanjao ity mpandolo tenanao miangavy rembitalao rasory ty zanakao fandalovany ty tany ty ka samy remba mifankaty ka tsinjovy reo namanao fakodiaranane zany ty ka naory namanany anao Jesosy ane tsy mandavo ry Jesosy atanjao ity mpandolo tenanao miangavy remitalao rasory ty zanakao. Fakatỳ foana jereo ny ondrika ho Jesosy fa very sangantsika anao nira fa raika amin'ny telopolo sy fitonjato engane ka ombantsika Jesosy izay ety mitsodrano nareo koa manangatanana mitsodrano anay tsika menakavy ny mahazo fitahina hoe ombanao Jesosy ombanao indiny ny voalohany ihany faranatsika amin'ireo hoe tsy misy rereko afa-tsy anao Jesosy amin'ny fenako avy rehetra tsangantsika manangatanantsika rehetra ekaeka mbanao Jesosy anatiosiana Bayerin danan apa eka mana Yesus kumana wane Yesus kumana vavakisika mideranao misotranao mankasitraka anao Jesosy mamangy foana ivengonana FPVM tsapanay zao fa tena te-dalana anay tokoa ianao te hiaraka aminay foana tokoa ianao mipory fonao anay tamin'ny fomba rehetrarehetra nitarianao lalana an'izao fiangonana zao miteny foana ianao nananatra foana ianao niatsolona foana ianao anao ny asanao ravoravo anao tamin'izany rehetrarehetra zany Jesosy ary ankehitriny dia mbola tsy mety ianao raha tsy mampahery anay vita ny 10 taona lasa mbola hiaraka aminay ianao amin'ny 10 taona ho avy indray amin'ny tanjaka hery fahasalamana ho an'ny tsirairay avy faombiazana amin'ny asa mandraraha ary fahampanadinana ho amin'ny mpianatra rehetra tsy mbola nafoy anay ianao tanterao ny teninao Jesosy hoe ny olombelona ny mandao anareo za tsy mba mandao anao na ovina mihoatra lavitra zany Jesosy dia anao dia miteny aminay hoe vavaka ho anao foana mba tsy ho levona ny fononao misaotra Jesosy rainay izy ny an-danitra mba sinonay anaranao tonga ny fanjakanao ataony sitraka ety atahabaky ny an-danitra meo anay ny alina sy azo ary mamelaneka taka ny namelana sy beka mifakapanahy manafany amiratsy anao ny fanjakana sy ny hery ary voninahitra mandrakizay amen raisy nitsodrano ny fahasoavana Jesosy Kristy tompontsika le fitiavan'ilay Andriamanitra ray nandritra ny taona maro ny firaisana amin'ny fanamasana zay ny teny foana nampahery foana taridanana mbola ombanao naizanaisa lehanao mbola tantananao
amin'ny lalan-tsarotra rehetra mandritra ny taona ity. Mandeha any ianao Jehova, jereo ny ondriko, vonjeo ny ondriko, moa tsy efa naniraka anao va aho mandehana, fa mba tiako ho vonjena tahaka anao koa ny hafa. Misaotra Tompo, anao ny dera, anao ny aja, anao ny voninahitra mandrakizay. Amen. Tsy misy rerehako afa-tsy anao Jesosy. Izao tontolo, izao kasambatesa Sotra Jesosy, voninahitra ny ho an'Andriamanitra ireo ihany. Alleluia. Masina, masina, masina Jehova tompony maro, endrika tany rehetra. Tanteraka tokony izany ary fanahy masina. Amen. Dia tratra ny taona daholo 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 daholo. Bisous, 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 daholo, daholo, daholo. Tsy mifandray tanana, tsy mifandray bava, mbola bedin'ny polisy. Zao ihany dia samitan'Andriamanitra dia miarahaba antsika rehetra, finaritra. Tandremo, tandremo, eno tsara. Tandremo sakafo be loatra rehefa raha-pitso. Tandremo ny hena be loatra. Fa tsy mahasoa amin'ny olona efa lehibe sady zokony zany. Zay ihany dia mba ho salama soamantsaritsika mandritra ny taona. Dia bonne nuit daholo amin'ny anaran'i Jesosy. Veloma daholo ny ampitan-dranomasina rehetra any. Ny amin'ny valo ny fotoam-pavahana raha-pitso maraina. Ndray mandeha any no miangona amin'ny valo maraina. Valo maraina. Mba mitsangana kely tsika dia mba mifandontona kely arabaina ny aloha ny arina tandro ny arina aloha dao mba mitsangana kely sady avatra ny efa reradreraka kely mba mitsangatsangaka kely moatra nytady atory izany efa tsy mahazo matoritsolo fa efa amin'ny roa marainy zao dao fa mifampiaraba kely tsika dia mba tsofirano kely izy tahiny Jesosy manokana ianao amin'ny iraika amby folo sy raika amby roapolo sy roa arivo ty miteny dia hoe 21 sur 20 dia nidikan'izany hoe misy fitahina mihoatra ho atsika tsiraray avy mihoatra ray araka an'izay tsy tokony eritreretintsika ny fitahina ao ary androantsika dia hideran'Andriamanitra hisaotra an'Andriamanitra tsy mitsahatra etsy efa zay amin'ny dimy maraina vonina sa tsy vonina vonina ninona zay na tsy ary fandresena rehetra dia de anatitra fanatim-piderana ho an'Andriamanitra ako te hafa mafy ho an' Jesosy ho anareo zay any ambany eny afaka miakatraka makaty ambony amin'izay fa be da be malalaka ty azotsika rehetrarehetra mba ho ary petrahano anareo mahita zavatra kely indray rehefa tsika mitsangana be deran' Jesosy Quem quis ser de mim
Berapatsika rehetra tompoko